Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'ity rindrin-drahona ity ato atsimo atsinanan'i Madagasikara izay mbola maharitra ny toetry ny andro raha ho amin'ny rahampitso. Vokatr'izay indrindra dia mety mbola azo vahana hatrany aloha ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Manomboka amin'ny sabotsy kosa indray dia vinavinaina ahazo vahana tsikelikely ny varatraza, izany hoe ho hita taratra eny foana ny orana somary miatoato any amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa amin'izay fotoana izay dia andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Raha ny maripana dia hisy fidinana ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Tsy hisy fihetsehany firy kosa izay any amin'ny ilany andrefana sy ny faritra atsimo iny izay tombanana hisy fiakarany kely ny maripana any amin'iny tapany atsimon'i Madagasikara iny manomboka rahampitso. Ny vinantetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana tandrifin-drahona ny vao maraina ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Ny faritra hafa moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka any amin'iny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany iny. Ny alina kosa no mety hahazo rotsak'orana any amin'ny faritra Ambatosoa. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa dia vinavinaina andrahona na andrahona mitsitokotoko, mety arahana erikerika manify izay any amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa, indrindra ho an'ny ilany andrefana sy any amin'iny tapany atsimo iny moa dia andrahona vitsy na ho maina be mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana kosa indray dia eo amin'ny 6 degré izao ny maripana ambany indrindra ny Vakinankaratra ary mety ho tafakatra 23 degré kosa ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 28 degré ary eo amin'ny 17 hatramin'ny 34 degré kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 35 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Betsiboka. Vinantetry ny andro ny sabotsy kosa indray ary araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia azo vahana tsikelikely ny tsiokan'ny varatraza. Vokatr'izay indrindra ho hita taratra eny foana ny orana somary miatoato any amin'ny faritry Sava, Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko mety arahana erikerika manify indraindray ho an'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mipaka hatrany Vatovavy sy Fitovinany. Ny ilany andrefana sy ny faritra atsimo moa dia hibahan-toerana kokoa Ingady Masoandro amin'ny ankapobeny. Hiaviana ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra any amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Ho an'ny afovoan-tany izao dia eo amin'ny 7 hatramin'ny 20 degré ny maripana, izany hoe somary hangatsiaka aloha izany ny andro amin'ny ankapobeny. Morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina eo amin'ny 18 hatramin'ny 28 degré ary eo amin'ny 16 hatramin'ny 34 degré kosa ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka fa manainga eo amin'ny 35 degré hatrany. Oviana ny toetry ny andro? Ny alahady ary no hamaranantsika azy sahady. Ny mamaritra ny toetry ny andro amin'izay alahady izay aloha dia ny varatraza antonony na matanjaka. Vokatr'izay dia azo orana somary miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo manomboka any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona mety arahana erikerika manify kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ilany andrefana sy any amin'iny faritra avaratra andrefana sy atsimo andrefana iny moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ny gady masoandro. Oviana ny maripana? Tsy dia misy fiovana misongadina fa tombanana hanao volon'andro ririnina hatrany izany aloha, indrindra ho an'ny morontsiraka atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ho an'ny afovoan-tany izao dia manodidina eo amin'ny 7 hatramin'ny 19 degré ny maripana, eo amin'ny 17 hatramin'ny 27 degré ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 33 degré kosa ho an'ny ilany andrefana. Manodidina eo amin'ny 35 degré hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Betsiboka. Dia izay indray ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.